Amin'ny maha tanora zokiny anah dia mba manana petit message kely aho ho anareo tanora zandriny izay manaraka video-ko tsy tapaka, izay mivarotra ny fananany iray manontolo aho manao trosa amin'ny Telma mba ahafahany manaraka ny video-ko tsy misy dikany sy tsy misy fotony dia manana petit message kely aho ho anareo izay afaka bac, miarahaba ireo izay afaka bac dia mampahery ireo izay tsy afaka bac koa nefany tiako ho fantatrareo inona ny zavatra miandry an'ireo tanora afaka bac. Sendra mahazo anareo voalohany aloha zany dia misy an'izay ramatoa izay ao mpiasam-panjakana tsy haiko raha mbola ao izy fa tamin'ny andronay tena hoe misy ramatoa izay ohatran'ny voan'ny sorosorom-po vao maraina ohatran'ny hoe misy ranona tsy landimla ireny mikoriana anatin'ny rano dia ianao no tezitezerana hakareo levé de note izay fa tsy hoe hangata-bady ny zanakareo akory. Marihiko nefa anie fa tsy io ramatoa io irery ihany an ny voan'ny fahakizitinana be eo papa ohatran'izany fa maro aminareo mpiasam-panjakana ireo an nga tsy tianareo ny asanareo no miavonavona be ohatran'izany raha tsy tianareo ny asanareo an dia elao an dia aleo olona tia azy manao anazy sady tadidio fa tsy bénévole nareo eo fa karamaina Ary ny karamanareo raha tsy voaloa dia tsy hoe zay akory no tsy naloa ny karamanareo fa ry zareo ao ambony eo dia any miavonavona. Fa tsy adino fa misy filaharana ilay izy e, tsy hoe tonga dia do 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 mba haka relevé fa misy filaharana. Ka ny conseil-ko raha ohatra hoe manana hoe akotry izany ianao mila ha mila tapi-masoandro dia eto miakatra eny dia rehefa hariva ianao dia mody miaraka amin'ny akotry tonga dia mankany Ankadindratombo ianao avy eo mitoto vary satria ampy tsara hanahazanao vary ny filaharana eny. Dia iny aloha izany vitanao ho azonao ny relevé fa ny tena farak'izay hoe henjana ho an'ny ankizy afaka bac dia tsy fantany hoe inona ny zavatra ataony fa hoe alaina fotsiny aloha bac dia raha azo hita eo raha tsy azo averina alaina indray dia tsy faty 90% tsy mahafantatra hoe inona ny zavatra tiako atao. Dia hitanareo rehefa tsy fantany izay tiany atao dia mametraka dossier anaky telo izy ohatra hoe géographie, sociologie ary amin'ny gestion ny ametrahany dia izay lany eo izany ny idirany na tsy tiany ary io zavatra io misy amin'ireny miova filière indimy vao fantany hoe hay ity kay ilay zavatra tiako atao. Misy koa ny sasany hoe ohatra hoe mahita namany fotsiny izy manao gemologie ohatra dia lasa koa hoe za koa mba hanao gemologie fa mba nefa ilay namanao io efa mpitsindrotsindroka vato hatramin'izay a teny amin'ny lalambe any Ikopa a efa io mihitsy ny zavatra tiany izany hoe io izany zavatra efa tena neritreretinao atao mihitsy fa ianao tsy mahafantatra dia hoe andeha hanao an'izany koa aloha za na ho any na tsy ho any. Ny conseil-ko izany hoe ho anareo tanora vao afaka bac dia hoe fantaro aloha hoe inona ny passion anao, raha hanao gynécologue ve ianao dia zakanao ve ny hampiditra ny tananao isan'andro isan'andro any amin'ny fananan'ny olona isan'andro isan'andro, vitanao ve izany? Raha hanao vétérinaire ianao zaka ianao ary matahotra kadratra ka ho vitanao ve ny ohatra hoe hitsabo biby vitanao ve zany tianao ve zany no vitanao mety ho vitanao fa hoe ho tianao ve zany amiko manokana tsy problème mihitsy amiko ny hoe maka recul aloha rehefa afaka bac dia mandinika hoe inona manao hoe année sabbatique zany hoe inona ny zavatra tiako atao maka aina mihitsy fotsiny dia mandinika inona ny zavatra tiako atao ao anatin'izay maka aina izay nefa tsy mipetraka fotsiny fa en action ao anatin'izay ohatra hoe Mianatra langue aho, ohatra mianatra allemand aho, mety hoe lasa au pair tampoka dia handray aho manohy fianarana rehefa tonga izay fotoana izay. Na mianatra resaka marketing digital en ligne na mianatra langue fa tsy hoe mijanona fotsiny. Izany akory a tsy excuse ho an'ireo izay tsy afaka bac hoe soa ihany zany zay fa tsy afaka bac fa kaiky galère be ohatr'izany le afaka bac. Tadidio fa ahafahanao maka bac dia misy feuille d'examen, io feuille d'examen io dia misy hazo aman-jatony aman-jatony a notapahana ahafahanao manao an'io examen io ka hazo firy no tapahan'i ser Claude a voaka bac se. Ka araraoty fotsiny izany an, ataovy hoe occasion, avantage ho anareo ny mamerina bac, amin'izay nareo manana herintaona indray izany izao nareo handinihana hoe ho alaiko ny bac dia inona amin'izay ny ataoko avy eo.